Voalohany manko zany dia mankasitraka foana antsika ary midera ny Tompo ilay Nahary tokana, Nahary an'izao tontolo izao, Nahary anao sy izaho, Nahary ny zava-boahary rehetra. Mankasitraka Azy tsika nomeny tombon'andro amin'izao andro Al-Juma zao ary nomeny fahasalamana mba ataony koa tsika hifankahita androany tiky, hifampitafatafa eto. Ary tsy voly zay handeha hiarahaba antsika vahoaka Malagasy ambanilanitra rehetra na aty any Dilambato izany indrindrindra fa anareo any an-tanindrazana. Ino moako zany no raha ho resahy sy zavatra mahatonga anay hanao video ty aniany? Mahatonga anay hiresaky sy hanao an'ity video ty dia mahakasika ny fitongavan'ny filoha frantsay Emmanuel Macron nanao visite nakany Madagascar iny. Tsisy maharatsy anazy satria anisan'ny nosy izay mbola azo jerena ary mbola tsy hadinon'ny hafa zany i Madagascar matoa itongavany ireny filoha ataontsika fa anisan'ny filoha izay manan-danja maneran-tany. Fa le indro kely no mahatonga anay hanao an'ity video ty zany amle resaky nataony ny filoham-pirenenareo Malagasy rehetra ambany lanitra rehetra io, ireny intervation sy zavatra nataony tany amin'ny TV5 monde reny. Ataoko angamba laha samy mahay teny frantsay tsika na nisy olo mba nandikandika teny frantsay amy amy raha volanin'i Andry Nirina Rajoelina iny re, ataoko angamba tsika io samy nalahelo ary nitomany. Zahay manko zao am fotoa henany zao miaina aty la Frantsy. Miaina aty la Frantsy sady tsy ondevo no sady tsy voambakaina ary mahita ny réalité-njavatra rehetra. Fa narahina tehaky sy bravo manko i filoha Andry Nirina Rajoelina. Satria namoaka an'iny resaky nataony iny hoe mahatsiaro sambatra ny vahoaka malagasy fa mandray 100 euros par mois. Atako angamba na ireo fonctionnaire ireo tsy mandramy smig na 100 euros zany. Tokony hitsanga eto ze tokony mba manao an'izao hoe fonctionnaire izy de mandramby an'izay 100 euros zay. Nefa ny 100 euros ry havako malala atiky, Raha hoatra ka olona manano amin'ny asa simika, ny 100 euros dia la journée, asa huit heures de temps zay, na ia raha mbola 112 euros, 120 euros la journée aty à la Frantsa. Nefa tsy ikany na ny bac mondial fa namoaka hoe miaina amin'ny 2 euros isan'andro na maro an'isan'ny vahoaka malagasy ao Madagasikara. 2 dollars ara fa tsy 2 euros fa mbola bevata izy raha mbola 2 euros fa 2 dollars. Dikan'izany manodidididiny eo amin'ny entre 49 à 48 euros par mois zany ny karama SMIG ny vahoaka malagasy. Na an-tany-dehibe izay na any ambanivolo. Indrindrindra fa na any ambanivolo mbola mahatratra any amin'ny 35 euros par mois ny SMIG na ny karama farany ambany ho an'ny vahoaka malagasy. Nefa fafy lainga no nataon'ny filoham-pirenentsika ary tsy mahamenatra anazy miteny hoe SMIG ny malagasy 100 euros. 100 euros zany rangaha ty ry Andry Nirina Rajoelina. Atako angamba any amin'ny lakafy any ny zaza ataoko hoe zaza any amin'ny entre un mois à 6 mois no mandray an'izany 100 euros zany aty à la France. De mampirediredy sy mahafinaritra anao ve miteny hoe ny SMIG ny malagasy 100 euros. Eny ara na dia na 100 euros aza. Vao may ara mbola tsy 100 euros fa mbola mahantsasa manilany mihitsy, mbola 40 à 49 euros eo ny SMIG ny malagasy. Karamana journée olona miasa 8 heures à 9 heures de temps zany 100 euros zany ary mbola 120, 115 euros ara aty à la France rahalahy. De anao mahasahy miteny manoloana an'io filoham-pirenena frantsay io hoe sambatra ny malagasy ary mbola ravoravo mandray 100 euros par mois. Atako angamba na ireo zanakinao miaina aty à l'extérieur, miainana Suisse, miainana aty à France ireo tsy goûter-ny zareo mihitsy ny 100 euros zany. Za mino sy matoky fa tsy goûter-ny zareo zany 100 euros zany. Mihoatra an'izany goûter-n'ny zanakinao reo isan'andro. Raha fijerevanay an'ireny fitafindreo reny, fijerevanay fitafin'ireo mivady reo, na ny montre eny an-tananao eny, io aza président Emmanuel Macron, président-n'ny frantsay. 8400 euros io valeur-n'ny montre eny an-tanana iny, nefa ny anao io 52 000 euros. 52 000 euros, nefa ny mpiasam-panjakana, mba tsy ilazako ny be sy ny maro, ny mpiasam-panjakana ao aminao ataonao lazainao fa mikarama 100 euros par mois, nefa 52 000 euros iny montre am-pelatananao iny, 8400 ny an'ny filoham-pirenena frantsay. De tsy menatsy rangahy anao mirediredy ohatran'ireny. De bravo koa ho anareo fanatika rehetra, vahoaka malagasy rehetra io. Zany 100 euros zany anie rangahy, raha alefa makana Madagasikara avy aty ny olona omena an'izany 100 euros zany any, olona hanao ny fety anniversaire androany, olona hampanovina commission hoe vivre anatin'ny tapabolana androany, raha zahay aty la France mandefa an'izany any. De zany reo dera midera, de tena mirediredy ia zany. De bravo koa nareo fanatika rehetra. De mba manontany amizay hoe inona ny zavatra nobongasiny sy ny entany noentin'ireo mpivahiny tonga tany rehetra ireo, azafady fa tsy ilazako any, pardon, enti-po loatra tena. Mba tsy ilazako an'iny 25 kilos d'or, lingot d'or, raha tsy hivadika vy koa iny lingot d'or reny zao, tsy mahamenatra anareo. Lingot d'or tratra tao Maurice tamin'ny 2019, androany 2025, noentin'ny président ny Maurice, mbola complet, tsy niala na 1 gramme. Ny anareo ny lingot d'or mipetraka ao amin'ny banque centrale mivadika vy, ny lingot d'or mipetraka amin'ny ministère ny mines mivadika vy. Aiza ho aiza atsika ry malagasy? De bravo président, tsy maintsy mandroso président. Mba fantatrareo moa ny volany azony la mairie la nalefany la mairie la France nakana any Antananarivo a nanaovana an'io fanadiovana sy zavatra rehetra io? Mba tsy ilazako ny chiffre eto, sa mpiteniteny fahatany henonay daholo zany. De bravo nareo ho an'ny firenentsika, de bravo nareo ho an'ny filohantsika, satria nasahy niteny devant ny président frantsay hoe ny vahoaka malagasy any ambanivolo mandramy 100 euros. Iza aminareo vahoaka ambanivolo any mandramy 100 euros io par mois io? Fa zany 100 euros zany fa manodididina amin'ny 500, 500 000 ariary. I aminareo mandramy karama 500 000 ariary par mois io, anareo ambanivolo any mandramy 500 isam-bola ny karamanareo, na nareo fonctionnaire miasa ao amin'ny bureau, miasa amin'ny rehetra fonctionnaire ao, atako angamba vitsy anisany mandramy zany 500 000 ariary zany, hoe 500 ariary isam-bolana zany, de faly finaritra. Nefa raha fijerevanay anazy, mbola any amin'ny 50, 48, 49 euros par mois, mbola tsy tonga na 300 ara ny karamany SMIG ny manerany Madagasikara. De hitanareo reny famaliny président Emmanuel Macron an'ireo îles éparses atsika reo, tsy haitsika ny mitantanana azy, de tsy maintsy tantanana miaraka amy zareo, ary tsy haveriny zareo mihitsy iny, satria tsika tsy mahay sao de amidy tsika am'ireo firenena hafa manam-bola hafa. Efa maro manko fa mivarotra io sakatia io, fa misy mivarotra sy zay rehetra zay mbola tsy voatanisa eto, mbo tsy anana, mbo tsy mipetsaka tsara ny porofo rehetra, ka atako angamba ho anareo zay mitady porofo depuis aiza ny porofo Andry Behary, aiza ny porofo Andry Behary? Ny porofo voalohany a, io fidanganan'io fiainanareo androany io. Zay anie tika mihinana dobera sy fromage. Congélateur feno a. Jironay tsisy délestage, wifi milamina midradradradra. Xbox aty milay be, Netflix zahay mijery foana. Porofo voalohany io vidim-piainana miakatra io nefa ny karama tsy miakatra. Porofo faharoa io jiro. Mandeha amin'ny laoniny ve ny jiro sy ranonareo ao Madagasikara? Ny porofo fahatelo io tsy fananana asa io. Ny asa hovoahana ao dia ny asa hamonoana ny vahoaka rehetra. Fa tsy asa izay tokony hoe io ny asa mba tokony hoe mba sady hatandraka hampiasa an'olo maro aman'alina amarivony. Aiza daholo ireny pepilin nitenenina tamin'ny propagande sy depuis tamin'ireny fitondrana taloha tamin'ny mandat taloha ireny. Pepilin an'Androy any mbola tsisy mandeha hatramizao a. Mbola tsisy rano mandeha any. Aiza daholo ny forage nefa zay nanana 164 forage. Farany ambany profondeur amin'io 65 mètres de profondeur. Equipé château d'eau avec panneau solaire, pompe à pompe à eau. Nefa nisakanana satria tsy nomena ny association fitia. Dia mandroso ve Madagascar? Dia mbola mitady porofo nareo aiza ny porofo Andry Behary? Atako angamba fa zay maivantsay aloha no tena ireo maivantsay no mitady porofo amin'izao fiainana manodidina sy mandeha eo amin'ny firenentsika io zany. Aiza daholo ny lavanila sy girofle, café, cacao, iny ary ny letchi nanao ny ataony iny. Aiza daholo ireo voamaina tsika faondrana, tsika koa zao mpamboly vary lasa manafatra vary hatrizay ka hatrizao. Mbola manafaka kaka fahafaham-baraka manafatsy katsaka. Ny tsakotsako reny mbo afahafarantsika koa tsika baka Madagascar koa manafatsa katsaka tsakotsako tsako. Tany malalaka amintsika ao tsy mba misy mba manao an'izao amin'ny fitondram-panjakana hoe mba hanangana usine reo tsakotsika reo, reo manioc balahazotsika reo mba hivadika hivadika lafarine reo na mivadika aondrana brut reo de tsika ndray koa mividy lafarine reo siramamy tsika reo jereo zao Diego any ny usine mamboatra siramamy fa ny ao Antananarivo ao 700 000 FMG ny sac ray fa rehefa mividy anao ana Diego amle mpamboatra anazy any 1 200 000. Tsy badra ve zany tsy verijery ve nareo amizany de mbola mitady porofo ary bravo président. Tsy neken'ny Tompo Andramanitra mihintsy fa nitapahany jiro leran'izy mikabary mbola bravo foana président. Fahafaham-baraka ange ireny e. Inona zao mba noentin'i Emmanuel Macron ho an'ny firenena? Ny association-n'i Pedro no nahazo 100 000 euros avy amin'ny Lafrantsa. Satria fantany raha omeny vola io firenentsika io, omeny vola io io président-ntsika io dia anatin'ny paosin'izy mivady zany fa tsisy ho am-paosin'ny Malagasy rehetra. Tsisy hisitraka an'izany tsika. Dia aleo le kamboty ary no omena anazy. Ireny zao ro mendrika omena bravo izy 100 000 euros ho an'ny zaza kamboty 900 personnes, 900 enfants. Tsisy raha ataon'ny président-tsika ao raha tsy manidy manidy ny hotel an'olo satria ny zanany nahazo diplôme be amin'ny fianarana amin'ny resaka hotellerie dia mamoha hotel izy ao Majunga dia ahidy ny hotel lehibe ao Majunga. Mamoha hotel izy any Nosy Be dia ahidy ny hotel amin'ny Nosy Be. Mamoha hotel izy any Mitsingy dia ahily ny hotel Morondava Mitsingy. Mamoha hotel Iakisa. Zay avao zany raha azo natao ho an'ny firenentsika. De bravo foana izy. De gadraina daholo ny olona mpanao fisiky, mpanao fary rehetra satria manao ethanol izy sy Ntsay Christine. Io carburant ethanol io, manao Ravatomanga, manao Mialy Rajoelina, manao i Ntsay Christine. De tsy mahazo mamboly fary ny olona rehetra fa ry zareo foana no mamboly fary. De bravo président. Tsy haiko angamba mety rahoviana ihany tsika aty hoa mba himpody eritreritra sy ho tonga saina fa zahay aloha de zao e, mihinana jus zahay sy mihinana cacao. Misotro kafe avy niasa dia misotro cacao. Vendredi koa ny andro, cacao. Fa iha ndraiky anao ndraiky nareo, vous faites quoi là? Zay fa mandiniha tsara, mandiniha tsara hoe ino raha mandalo, ino raha misy, de mendrika ho antsika Malagasy ve reny zavatra tenenin'ny firenena, filoham-pirenenareo reny? De mendrika atao bravo ve ny filoham-pirenentsika? Amin'ny lakafo zaza ray volana vao teraka, ray volana ka hatramin'ny enim-bolana mahazo 100 euros zany. Karama la journée n'olona atiky SMIG manomboky baka 80 euros, ça dépend ny lera, 80 euros jusqu'à 120 euros la journée. Miasa 7 heures, 8 heures, 9 heures de temps par jour. Nefa dradradrainao fa 100 euros par mois ny karama Malagasy, de ravoravo mihitsy Malagasy ary tsy mahatsiaro hoe mijaly. Kay ondinareo tsy mijaly.